Nisy indray ny fifanolanana vaovao tamin'ny Praiminisitra Rainilaiarivony sy ny Solontenan’ny Fanjakana Frantsay le MYRE de Villers momba ny fifanarahana taloha. Fantatra fa sahirana ny Praiminisitra Rainilaiarivony manoloana ilay fifanekena tamin'ny 5/8/8 arivo momba ny andinin’ny mahakasika ilay raharaha ivelany. Nilaza hatrany ny Praiminisitra Rainilaiarivony fa fanekena efa vita io ka tsy misy andininy azo esorony intsony. Tao anatin'izay moa dia nandalo fahasiaranana mafy ny fanjakana malagasy ka nanomboka nidinika hisambo-bola amin'ny britanika. Raha vao naheno an'izany le MYRE de Villers solontenam-panjakana frantsay teto dia nanafatra aingana ny Comptoir National de Paris anao izany fampindramam-bola izany. Ny septambra 5/8/8 arivo dia nanitatra ny toerany tao degoa ny fanjakana frantsay. Nampiny isy ireo miaramila ny tombotoka feno hatramin'ny 100 arivo raha 100 izany teo aloha, ary nankisany hatramin'ny 20 km atsimon’ny ranomasina ny tany nalainy dia nanendry governora nitondra ny degoa izy. Ka izany rehetra izany dia noheveriny ny fanjakana malagasy fa tsy mifanaraka tamin'izay ny fanekena. Tsapaho tsy nienti ny hatsara mihitsy ho fihavanana tamin'ny fanjakana frantsay io, na dia mba nisy ihany aza ny zavatra vitsivitsy ny fanarahana, toy ny nametrahana telegrafy mampitoy an'ny Tomasina amin'ny Antananarivo ny 27/2/8, ary na dia nanaiky andray tovolahy 20 hianatra ny frantsa aza ny fanjakana frantsay ny 5/8/8 ka hatramin'ny 8/8/8. Nandefa iram-panjakana nankany frantsa no tarihan'ny ray ny arivony zanaky ny praiminisitra ny governemanta malagasy ary nitrony reto manaraky reto: raha tsy manoatra 70 voninahitra, rasantsy, marikarapibosoa ary dokotera radafy. Na teo aza ny fifanatonana dia tsy nentiny hatsara intsony ny fihavanana, satria mifanalavitra loatra ny hevitry ny rotota. I frantsa misirisiry milaza fa manana tany raisina sy izo tsy azo hoanana tia madagasikara. I madagasikara kosa manizingizina fa masy mandidy amin'ny taniny ka tsy manaiky ny anombinana ny tanindrazana na dia ray ndia aza. Ny 7/10/8/8 dia tonga ny aona tamin'ny praiminisitra indray ny solontenan'ny fanjakana frantsay nanolotra volavolam-pifanekena vaovao asolo ny fifanekena tamin'ny 7/10/5/8/8 ary nanaovan'ny fampitandremana farany ka tsy maintsy ekena ao anatin'ny 2 andro monja. Ka toy izao indray izany volavolam-pifanekena vaovao izany: voalohany, tsy mahazo mifanaika amin'ny fanjakana ny ivelan'ny governemanta malagasy raha tsy miera amin'ny resident frantsay; ny faharoa, mifanolorana tany rehetra ataon'ny governemanta malagasy ho an'ny vahiny na mivantana na tsy mivantana dia tsy manan-kery raha tsy efa voasoratra amin'ny bokyn'ny resident generala frantsay. Ny fahatelo, ny governemanta frantsay dia mahazo mampiditra sy mampiasa miaramila arak'izay ilaina ho fiarovana amin'ny fandriam-pahalemany olom-pirenena sy ny vahiny. Ny fahaefatra, ny governemanta frantsay dia mahazo manao asa vaventy toy ny lalam-by, ny telegrafy, lalana, lakandrano mba hampandrosoana ny tany ary mahazo makaba afa-tsy asa vaventy nataon'ny fanjakana malagasy. Ary ny fahadimy farany, raha misy heviteny fanolanana dia ny rijateny frantsay ny marina. Ny 8/10/8/8 no nanolorany solontenan’ny fanjakana frantsay monina teto Madagasikara ho amin'ny praiminisitra Rainilaiarivony anio volavolam-pifanekena io. Tsy nahazo valina anefa izy ny 20 oktobra araka ny fampitandremana farany nataony, ka nilaza tamin'ny praiminisitra Rainilaiarivony fa raha tsy misy valiny hatramin'ny 8/20 oktobra amin'ny 6 ora hariva ny drafitra dia ahory ny saina frantsay ka hialy eto Antananarivo ry zareo, ary nanoy mibaiko miaramila teto Antananarivo sy ny tamin'ny Fianarantsoa hiala raha ilaina. Ny 20 oktobra vao nanome valy lava amin'ny praiminisitra Rainilaiarivony: inona ny valiteniny tao anatin'ilay taratasy lava? Arahinao amin'ny fandarana manaraka indray.